Am-pifaliana ry havana malala no mihaona toy izao ary zava-dehibe izany satria afaka mihaino ny tenin'Andriamanitra isika ary afaka mandray ny hafatra tsara koa isika amin'ity toloandro omen'ny Tompo antsika ity. Ho aminareo izay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesoa Kristy, Andriamanitsika sy Mpamonjy, ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy Jesoa Tompontsika. Amen. Sabotsy 21 septambra 2024, Banjinantsika aloha hevitra hoe miorina amin'ny finoana ny mpino. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Haleloia! Miderà an'i Jehovah, ry fanahiko. Hidera an'i Jehovah raha mbola miaina koa, eny hankalaza an'Andriamanitra aho raha mbola velona koa. Amen. Mihevera, dia mihevera ianao Velon'aina sao dia kely sisa ny andro Aleo mba misaina e, saina ankehitriny Ka aza manjery Ny andronao lava zaranao dia zaranao raha mbola tsy maty mihevera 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 Tsy maholamena ny eto, tsy mateza fa soa manampetra, k'aza mety sondriana, sao sodokan'ny madera, anadino ny ankoatra. Aleo mba misaina teny ankehitriny mihevera dia mihevera ianao velon'aina sao dia kely sisa ny andro aleo mba misaina saina ankehitriny ka aza manjery Ny andronao lava zaranao dia zaranao raha mbola tsy maty mihevera mihevera. Tsy mba volamena ny eto. Fa soa manapetra. Aza mety sondriana. Sao sodokan'i Madera Nadinony any ankoatra. Tsy mba volamena ny eto. Fa soa manapetra. Aza mety sondriana. Sao sodokan'i Madera Nadinony any ankoatra. Nadinony ankoatra. Tsy mba haretrana any eto, tsy mba teza fa soa manam-petra, fandalovana ihany any eto an-tany ka mba avy efa ho avy ny mitsara. Mihevera dia mihevera ianao velon'aina sao dia kely sisa Ny andro aleo mba misaina saina ankehitriny ka aza manjery ny andronao lava zaranao dia zaranao raha mbola tsy maty mihevera mihevera. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra mpanasitrana Ianao. Mankalaza sy midera ary mamehy voninahitra anaranao masina izahay. Manoloana izany fahalehibiazanao izany, manoloana izany fitiavanao anay izany, manoloana izany famindram-ponao izany. Kanefa koa azonay mahatsiaro tena fa mpanota tokoa izahay, kanefa novonjenao. Koa mandohalika eo anatrehanao miaiky ny fahadisoanay. Mamindrafo anay ary mamelà ny helikay. Fanahy Masina o, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao, ka hanafisanay ny fihavaozanay amin'ny fiorenana amin'ny finoana Anao Jesoa Kristy. Dia amin'ny anaranao Jesoa Kristy Mpamonjy anay, naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny filazantsara araka an'i Jaona. Jaona toko fahasivy, ny andininy fahadimy amby 30 ka hatramin'ny faha-41. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Jesoa nandre fa efa noroahiny ralehilahy, ary efa nahita azy izy, dia nanao hoe, Mino ny Zanak'Andriamanitra va ianao? Ralehilahy namaly ka nanao hoe, Iza moa no izy, Tompoko, mba hinoako azy? Hoy Jesoa taminy, Efa nahita azy ianao, sady izay miresaka aminao izao no izy. Ary hoy izy, Tompoko, mino aho. Dia niankohoka teo anatrehany izy. Ary hoy Jesoa, Ho fitsarana no nahatongavako amin'izao tontolo izao, mba hahiratra ny tsy mahiratra, ary mba ho tonga jamba kosa ny mahiratra. Ary ny Fariseo sasany izay teo aminy no nandre izany dia nanao taminy hoe, Izay koa va mba jamba? Hoy Jesoa taminy, Raha jamba ianareo, dia tsy ho manan-keloka. Nefa hoy ianareo ankehitriny, Mahiratra izahay, dia tsy afaka ny helokareo. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany anie ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy, ilay Mpamonjy antsika, ilay tia antsika, ilay mamaly vavaka antsika, ilay mpampahery antsika koa. Mofon'aina resintsika teo, Jaona toko fahasivy, andininy 35 ka hatramin'ny faha-41, dia milaza ny amin'ny nanasan'i Jesoa ilay jamba, ka nisian'ny adihevitra samihafa. Niharan'ny fandrahonana sy herisetra ara-tsaina ity lehilahy izay nositranin'i Jesoa ity. Asongadina eto anio ry havana ny finoana tian'i Jesoa hiorenan'ny mpino. Finoana mampahiratra izany. Finoana mampahiratra. Hoy Jesoa, Mino ny Zanak'Andriamanitra va ianao? Efa nahita Azy ianao, sady izay miresaka aminao no Izy. Tsy vitan'ny hoe manasitrana ilay lehilahy teraka jamba Jesoa, fa nanafaka azy tao amin'ny ngejan'ny haizina. sady mampiditra azy tanteraka ao anatin'ny fahazavan-tsaina sy ny finoana marina. Ry havana malala, tsy ny fanasitranana fotsiny no kendren'i Jesoa amin'ny fiainantsika, fa izay tena kendreny dia izao, ny hananantsika finoana Azy marina, hanafaka antsika amin'ny haizin'ny ara-pinoana ary ara-tsaina, hanafaka amin'ny faharatsiana rehetra, finoana hitondra antsika amin'ny firaisan'aina Aminy, ka hampiditra antsika ao amin'ny fanjakan'ny lanitra. Hoy ihany ny teniny, Koa raha ny Zanako no hanafaka anareo, dia ho afaka tokoa ianareo. Any amin'i Jaona ihany izany ry havana, toko fahavalo, andininy 36. Fa zavatra faharoa lehibe tokoa ry havana dia izao, finoana manafaka eo alohan'ny fitsaran'Andriamanitra. Izany koa no ambara eto, finoana manafaka eo alohan'ny fitsaran'Andriamanitra. Ireo Fariseo izay tena nanana finoana tokoa, nihevi-tena fa mahiratra mihitsy, saingy ny vokatry ny finoan'izy ireo sy izay heverina ho fahiratana eto dia izao, herisetra. Fanilikilihana ny hafa, avonavona, fanevatevana izay tsy mitovy hevitra aminy. Tsy afaka namari-tena eo anoloan'i Jesoa izy ireo. Tandremo ry havana, fandrao ho tahaka izany isika ka hihevitra ho manam-pinoana an'Andriamanitra nefa ny toe-tsaina sy ny ataontsika dia mifanohitra amin'ny sitrapony. Ny voa no ahafantaranareo ahy, hoy ny tenin'Andriamanitra. Ry havana malala, zava-dehibe loatra ny ambaran'izany tenin'Andriamanitra antsika izany. Ny amin'ny finoana izay tokony hiorenantsika dia ilay finoana mampahiratra, finoana manafaka eo alohan'ny fitsaran'Andriamanitra. Raiso izany ho voninahitr'Andriamanitra. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny tian'i Jesoa ny finoana tokony hiorenan'ny mpino dia ny finoana mampahiratra, finoana manafaka ao anoloan'ny fitsaran'Andriamanitra. Tompo ô, manolo-tena ho Anao izahay ary manavao ihany koa ka miaraka Aminao amin'ny androm-piainanay rehetra dia tahio ny fanoloran-tenanay ho Anao amin'ny fiainana, amin'ny famonjena nataonao ho anay. Tompo ô, tahio ny firenenay, iasao ny nosinay, Hombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka anasitrahana ireo marary, ampielezina ireo mana-manjo, anohanana ireo marefo sy kiola ihany koa, ary amonjena ireo mahantra sy sahirana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasana rehetra. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra, ilay efa nitsangana tamin'ny maty, ary nampiantrany koa ny vavaka manao hoe. Rainay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Tanteraka aminareo ry havana ny tsodrano atolotra anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika ho hery ho antsika. I Jehovah no mpiandry anao, tsy hanan-java-mahory ianao. Mampiandry anao amin'ny hanimaitso Izy, mitondra anao amin'ny rano fialan-tsasatra Izy, mamehimbelona ny fanahinao Izy, mitarika anao lalan'ny fahamarinana amin'ny anarany Izy, hatramin'izao ndraiky ao mandrakizay mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.